masiaka ilay fiainana, tsy rariny, tena tsy rariny, tena globe arafesina marina ilay tany iainantsika eto. Aoka mba omena mba omeo kafe kely mba aza atao Nestlé fa mba ataovy nouvelle fa tsy mazaka dia raha mba mety dia ataovy fromage fa aza atao dibera akia ny atao amin'ilay mofo fa tena mafy tena tsy zany mihitsy ary amin'ny firy ny vary amin'anana anareo amin'ny firy ny vary amin'anana. Merci Loky amin'ilay kafe vita ndry a, le faty nirasako tamin'ny herinandro, tsara fiomanana be mihitsy nareo, mety efa nampiomana mialoha tena hoe iray volana mialoha tao mihitsy kely le razana fa hita ndry le ma ny kafe a le misy machine de potsehana de le misy le mousse eto anatiny tena hoe matsiro be mihitsy ny kafe zany de sady nen'zareo brownies sy cookies zareo fa tsy mofo dopera fa razana tena mafy tena Tsy zakan'ny maha olombelona akia ilay izy, tena hoe mampamoy fo eritreretin-dry Fanefatra ny natrehako ity androany amin'ity ao anatin'ny iray volana manatrika fahoriana tena hoe tena mampamoy fo akia ilay fiainana, tena tsy zaka amin'ny maha olombelona ilay izy, tena tsy zaka tena. Sady mahatonga ilay zavatra ohatr'izao tena mavesatra akia tena hoe tsy mba nampiomanina izany tsika e. Hitandreo ohatran'ny hoe amin'ny mariage ireny zany aloha dia mba alefan-dry mialoha ny invitation dia efa mba fantatrin-dry hoe afaka manatrika ndry na tsy afaka manatrika fa ny zavatra ohatr'izao an tampoka be tena hoe tonga dia kapohana be fotsiny tena miantraika any amin'ny fara-hatoko anao any tena hoe marary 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 ny aina mahita an'izy fa tsisy fampiomanana e tsy nisy tsy nisy raha mba hoe nisy fampiomanana ange dia mi-comprendre aho. Ry tadidiko tsara taloha taloha zany vary amin'anana zany a! Ohatra hoe vary amin'anana dia mba mahazo kitoza ray hafa fa amin'izao ve akia kitoza ray a! Ny fandimbiasana mandra-palana ny tsiron'ilay izy dia izay tratra farany eo ny afaka mitelina an'ilay kitoza fa ny sasany tsy afaka mitelina kitoza. Azoko ilay izy fa mahita anareo eto izay dia ohatran'ny hoe mahatsiaro hoe maivana satria miaraka ory aminay nareo fa nareo moa ianao moa havany sa naman'ny tompoko vavy? Za anie sady tsy havany no tsy namany fa manararaotra ny fahoriana ohatr'izao fotsiny e zany amoahako ny alaheloko fa henoinao tsara ange madama e! Ny asako a mpampianatra zany hoe isan'ora zany dia mikarama aho quatre mille ariary dia imaginenao hoe vidina ciment a vidina simenitra raha hanao trano zany a dia quarante mille ariary ny gony anankiray zany hoe karamako zany a mbola tsy tonga amin'ilay ciment akory fa mbola eo amin'ilay scie fotsiny dia efa lany dia izany no teneniko hoe tampoka ilay fiainana masiaka ilay fiainana tena tsy zaka tena hoe tsy zaka aman'aina amin'ny Ho anay izany ramatoa ity tsy manam-bola hividianana ciment dia nefa izay raha ohatra ka hoe manapaka hazo hanaovana trano hazo dia manimba ny tontolo iainana dia atorany dia ahoana izany inona izany Izany na tsy izany ary mamangy amin'ny fahoriana dia inona moa izany na faty ny havanareo fa tena mampalahelo koa ange ilay maty mampalahelo. Tena tsy fantatra fa tsy fomba fanaony izao maty izao vao voalohany izy no manao an'io. Tsy hainay.